Amin'ny folo izao ny aminareo, amin'ny 10 sy 9 minitra. Nihena adiny indray ny heure aty à France, amin'ny any Madagasikara. Fifaliana ho aminao, fangaraharahanao Jesoa hanavotra izaho. Fa fifaliana ihany no eo, fifalian'ny fo hatrany hatrany. Tsy iza tsy iza le manao an'izao rehefa manao mihinana yaourt. Alina loatra dia sady mihinana kely an'ity dessert ity. Hiresaka zavatra kely vetivety tsika, tsy ela. Alefaso ny cœur anareo an. Tsy izaho intsony no velona fa Kristy velona oh ato anatiko. Tsy izaho intsony no velona fa Kristy velona oh fanantenana. Alefaso ny cœur an. Tohano mafy aho mba tsy hiova lalana. Alefaso ny cœur. Izay ananako mba tsy voasemban-drahona mandrakizay. Hiresaka andreto tsika androany reto. Eto i Jeso handio ahy. Eto i Jeso hanafaka ahy. Eto i Jeso hiaro ahy. Eto i Jeso hampiadana ahy. Alefaso ny cœur. Merci maman izy Tedda a. Bisous be ho an-dry. Adiny iray tsika izao Madagasikara. 21 heures izao dia dia 22 heures Madagasikara. Tsy maintsy mandresy, tena mpandresy aho fa amina. Tsy maintsy mandresy, tena mpandresy aho fa amina. Ray ô, tsy maintsy mandresy, tena mpandresy aho fa amina. Tsy maintsy mandresy, tena mpandresy aho fa amina. Tsy maintsy mandresy. Tsy maintsy mandresy. Tsy maintsy mandresy. Tsy maintsy mandresy. Bon. Atombokintsika amin'izay hatrany izy ity. Faly miarahaba antsika rehetra rehetra amin'izao harivariva izao somary taratara kely an. Wow. Somary taratara kely satria sampan-kazo ny andro dia nandeha namonjy sampan-kazo. Atoroko anareo ny sampan-kazonay aty. Ny sampan-kazonay aty a, ohatran'izao, ohatran'izao. Katolika sady protestant fa tsy nandeha vavaka tany amin'ny protestant aho tamin'ny maraina dia namonjy tato amin'ny katolika aho androany. Manasa anareo, za zany tiako mihitsy nareo compte fake an, nareo compte fake an, nareo compte mpikaraman'adin'i Fanirisoa Ernaivo sy Dayara sy Teny an, miditra ato amin'ity live-ko ity. Ho anareo izay miteny anah hoe reraka angaha, tsy mahita tenenina intsony, tsisy mihaino intsony, et surtout an, ho anareo mbola voaozona, ohatry ny hoe andevoko izany nareo an, mbola miditra ato amin'ilay live nefa milaza tsy tia anah, milaza fa tsy miheno anah, milaza fa tsy miraharaha anah. Zay no tena ohatry ny hoe tiako hatongavana anareo ohatry ny hoe za zany manozona anareo, za manandevo anareo, voatery miditra ato amin'ny olona tsy tianareo nareo. C'est incroyable. Donc androany aho mi-inviter anareo, za mihitsy mi-inviter anareo hoe tongava nareo. Heno tsika hoe heno ny heno ny live-ko ato nareo hoe heno live-ko nareo. Anambaranareo ny antony nahatonga an'i Fanirisoa lasa ministre de la justice reconduite ako. Azoko androany ny fahamarinana niseho tao an-dapa tao nahatonga nahatonga ny fifamaliana nahatonga an'ireny zavatra ireny tsy ny tsy tsy ela be vao niseho. Azavaiko aminareo eto androany a ny antony a nanaovako an'ilay hoe IST tsy tapa-kevitra. Izay no tena sujet goavana aloha resahako aminareo izay anankiroa izay. Avy eo asesiko miandalana eny a averintsika daholo ny inona ny antony a mahatonga anà mamerina an'izao tolona izao a. Maheno anà miteny hoe mamerina tolona aloha izy Dia lasa koa hono izy mba manao hoe mitohy ny tolona. Nefa le mitohy ny tolona, alefaso ny karanareo a, alefaso ny karanareo, asi- asianareo asianareo kara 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 na commentaire na réaction a amin'ny ana fa signalen'olona ity live ity satria tsy avelany hiteny ny marina ahako androany. Alefasonareo foana ny cœur cœur cœur. Raha vao tsy mandefa cœur nareo de avelako nareo eo de tapahako ny live satria ça ne sert à rien za hivazavaza eto fotsiny nefa nareo a efa sady arovana nijerena ny tombotsoanareo a ohatry ny ahoana nanaovanareo nanaovan'ny olona anareo de nareo tsy manampy anah tokony mba mifanampy tsika mba tsy ho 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 ino ty ho signalen-drareo le cœur alefaso ny cœur nareo amin'ny commentaire a amin'ny réaction zay foana nangatahako anareo mila mifanampy mila mifanampy mila mifanampy tsika. Ety am-piandohana dia ifonako anareo aloha ny zavatra ho teneniko eto an. Raha ohatra ka hiteny anareo aho hoe rehefa manao politika ny olona anankiray an ka mampanantena zavatra be dia be anareo Dia zezika izy izay. Inona no atao hoe zezika? Zezika tsy mahomby izy. Mety hoe ohatran'ny hoe zezika na zezika taikisoa izy na zezika tain'omby, tsy tsy mahomby e. Zezika izy izay. Za manokana, za Henoy tsara ity zavatra lazaiko ity. Za manokana raha hiteny anareo hoe vonona hampandroso an'i Madagasikara, tsy hampanantenareo, tsy hampanantena zavatra anareo aho. Fa misy fitenenan'ny gasy izay hoe ny asa ny asa vita ny fampitsarana, iray izay a, dia ilay hoe ny bainga voavadiky ny mpiasa ny vavolombelona, inona moa ny teo? Teneno kely eo eo amin'ny commentaire eo izay. Ny bainga voavadiky voavadika ny vavolombelon'ny mpiasa. Ohatraohatran'izay ilay izy. C'est à dire zany hoe mampiasa olona miasa tambary nareo. satria tsika tsy mbola manana fitaovana ary fomba, dia zareo mamadika an'ilay izy amin'ny angady, dia mijery an'izay ianao nampiasa anazy hoe voavadika ve ilay bainga. Iny izany no preuve le mpiasa tany hoe voavadika le bainga, ny bainga voavadiky ny mpiasa tany no hitsarana ny asa vitany. Za raha hitondra firenena, za tsy hanome promesse anareo hoe promesse d'ivrogne. Ohatra fotsiny raisiko omeko anareo, io resaka jirama io, io resaka rano io. Ry Fanirisoa sy ny ry Siteny sy ry Dayas ze maika teo a, no niresaka an'io hoe ho vitantsika hanao an'le jirama satria hoe nitolona jirama satria efa nisy coup monté niatombohan'i baba nitarika bidon jaune de lasa hoe marche pacifique le izy lasa hoe marche pacifique natao le influenceur reny rehetra rehetra iny a efa voakarama efa nisy olona nanakarama an'ireny tao ambadika Dayako Falia sy Ravatomanga tiako saritana ny sainareo a de ity reo olona roa reo a mody hoe miady miady kobay kelika ihany fa reo a Possible reo misy fifandraisana any ambadika. Mody hoe mbola tsy hiteny aho aloha an amle fivadiham-pitokisana natao natao tamin'i colonel Patrick resaka hitoriana an-dRavatomanga tany Maurice satria enchaîner amin'iny le zavatra, lié amin'iny pardon, lié amin'izay le zavatra. Donc mbola eto amle resaka influenceur aloha za zao sy bidon jaune. Andeha ho entina Ahitaritana ny sainareo fotsiny hoe averina ny jiro, tsy maintsy averina ny jiro fa raha za zao no mitondra dia za tsy hanome promesse anareo hoe voverina ao anatin'ny iray taona na roa volana ny jiro. Za tsy hanome an'i stratégie-ko eto fa zay fotsiny. Tsy manome promesse n'inon'inona n'inon'inona ako. Satria manantena tsy misy ny sarotra hozy izy ny gasy a, mamoy a, mora foana. Donc a, raha zahako a, no bainga voavadika ny vavolombelon'ny mpiasa voilà. Merci beaucoup solofo solofo inona ny anaran'io? Inona fiteny an'io? Andraso aloha soratako a. Bainga voavadika no vavolombelon'ny mpiasa. Vavolombelon'ny mpiasa. Bon, système taty andafy aho no ameko anareo, système ny olona aty andafy no omeko anareo e. Hanao propagande aho zao. Dia tsisy propagande be ataoko, za tsy hizara t-shirt, za tsy hizara vola, za tsy hizara n'inon'inona fa tract no tract no zaraiko, misy ny programme-ko retraretra. Zay fotsiny. Tsy avy eo za afaka mametaka ny inona ny anaran'iny, ny poster-ko an, partout mba hahalalana olona anah. Zay fotsiny. Za za tsy mi-promettre zavatra be dia be aminareo satria hiasa ny ataoko eo a, de ataoko fotsiny an ze hi-assumer-ko ny asako fa nareo any an-trano an mamaky an'le tract-ko. Hoe zao avy an ny programme-n'i Tahiana anatin'le anatin'le izy. Fa raha vao ny olona zay miteny anareo hoe misy zao ary andao tsika hanao an'izao ohatran'io jirama io, rano io. Io tsy voavahan'ireo zany io na inona na inona raha hoe ao anatin'ny fotoana fohy. Mila fotoana io. Fa natao tohatra fiakarana fotsiny moa zany tsika malagasy a, dia ampandriana drisa. Zay le izy zay. Ka zay le izy zay, tena teneniko eto am-boalohany nareo sao de hoe any zay indray indray andro any 2028, lany hono tahina nefa tsy voaova akory ny jiro, tsy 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 mbola mandeha akory ny rano de hoe inona konko zany io fa io nampanantena pokaty fotsiny non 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 tsy hampanantena anareo pokaty aho fa anao a ze hatsara ny fiainan'ny malagasy zay ohatra zay zavatra lazaiko zay ka zao le izy ny fandehan'le izy de zao ohatra zao ohatrany Ohatran'ity. Ndao nge henointsika e. Henointsika ity zavatra ity an. Mikasika an'le Mikasika an'le anona teo, ohatra zao ty, zay aty diaspora aty ry Fanirisoa a, tsy azo anaovana fivarotana saka beloha. Asehoko anareo ty zavatra ty, zay zavatra impossible hoe andeha hanova, hangataka hanova permis ho lasa ho reconnu ny permis gasy aty, impossible io. Anisany ataonay vaindohan-draharaha mihitsy isaky ny miresaka amina représentant ana firenena anankiray ny ady ho an'ny mpianatra malagasy sy ny mpiasa malagasy mandeha amin'ny firenena anankiray na Frantsa io na Maurice na Suisse na Londres na iza koa no efa niresaka taminay ireo firenena rehetra izay niresaka taminay dia niresahanay foana an'io resaka réciprocité de visa io. Resaka négociation bilatérale amin'ny firenena ilay izy. Fa souveraineté nationale ihany koa no anekena tsy aneken'ny visa-nao fa ezahanay mihitsy izay hoe lafo loatra ny droit de visa ary henjana loatra les conditions ahafahan'ny gasy mandeha aty. Dia efa anatiny Négociation ataonay foana, na tany Maurice izahay an, dia nangataka izahay hoe mba régulariseo ireto Malagasy misy 500 isa izay clandestin any nefa izy ireo victime ana traite de personne. Ohatran'izay koa tao amin'ny ambassade de France any Madagasikara, negocievanay hoe mba hamoraina ny condition ahafahan'ny Malagasy mianatra aty fa tsy ny zanaka Malagasy manam-bola ihany no afaka hianatra aty. Dia niteny izahay hoe mba hamoraina ihany koa ny fahafahan'ny mpiasa Malagasy manao saisonnier aty andafy. Sur le sur le coup zareo niteny hoe. Omeo anay foana ozy izy ny proposition anareo an, fa satria izahay tsy manana olana manokana amin'ny Malagasy, ary notenena ihany koa ity zavatra ity anankiray izay tena ilaintsika Eo. dia ny permis de Eo. conduire Eo. hoe mba ho averina reconnu indray an ny permis de conduire. Ça c'est dans tes rêves, dans dans tes rêves. Ny permis de conduire tsy anjaza satria sécurité io. Je suis d'accord raha mangataka hoe amoraina ny visa ahafahan'ny ankizy mianatra. Par contre, ny fanjakana aty tsy adala satria misy condition aty, aty tsy Madagasikara ka hoe ity ny 5000 dia mahavita anao indray andro iny. Aty an, sarotra aty. Tsy maintsy apetraky ny olona foana ny condition-ny an, mba tsy hampa-charge ny zanaka malagasy hianatra aty. Satria be dia be koa, zareo ange manana ny problème-ny koa amin'ny resaka ohatran'izany e. Be dia be ny an-dry zareo eto ny chômeur, be dia be ny an-dry zareo eto ny tsy an'asa, be dia be eto ny olona mpino. Dia maninona Io reva tsy condition feno foana io, tsy afaka hi-accepter-n'olona io zavatra io. Alefaso foana ny proposition-nareo ozy izy fa zay tsisy manana tsy manana problème à Madagasikara. Tsy haintsika aloha zay na marina na tsy marina. Ajanontsika eo iny resaka régularisation, régulariser-na ny clandestin any Maurice. 500 personnes. Misy condition be dia be zany ra olona. Fa tsy ohatry ny ao Madagascar hoe ity ny 500 dia omeo carte de séjour za. Mila integrer amin'ny tanin'olona. Sady fampianarana azafady, sady fampianarana anareo an no ampifantarina anareo ny zava-misy hoe rehefa amin'ny tanin'ny olona amin'ny tanin'olona ny olona kiray dia mila integrer-na integrer amin'ny tanin'olona aloha. Resaka permis de conduire le resaka farany teo. Zahay tsy mila dotona amizany. Hoe andeha averina ho reconnu ilay permis. Sa aminah zany a raha eken-dry zareo eto de c'est folie satria zavatra ny zavatra mianatra code any Madagasikara tsy mitovy ny mianatra code aty andafy ary tsy mitovy ny fifamoivozana. Dia iza ny adondrenina zany dia nitehaka daholo koa ry mpisolelaka. Zany zany tena hoe resaka sécurité zany. Sécurité, sécurité zany. Tsy azo atao kitoatoa zany zavatra zany aty andafy. Resaka permis zany. Ny zavatra misy an, mahatonga anah miteny hoe maninona za mankahala an'io Fanirisoa io. Elle a changé tout dia niova daholo ny retraretra. Satria tsara kle ny tolomanay taty andafy ny zavatra ataony a Madagasikara. Zavatra tiako lazaina anareo dia izao, mikasika an'le verina mikasika an'le fifidianana fanapahan-kevitra tao an-dapa tamin'ny resaka ministre ako. Androany aho nahazo an'io information io fa saiky tsy vita io saiky tsy vita io io inona ity izy io nomena ministre io satria zany a efa tsy tao mihitsy tsy tanaty liste mihitsy ny Fanirisoa sokafy tsara ny sofinareo sokafy tsara ny sofinareo mpilelaka anazy sy sy karamainy eo io haingankaingana sokafy tsy tanaty liste izy fa nitabataba tamin'ny haut parleur Dayako Faly sipany aho dia moa koa domine sy ny pression nahazo fa hoe ho avoaka ny tsiambaratelo raha vao tsy ministre izy. Apetrako aminareo an, 350 personnes mijery anah fanontaniana. Olona ohatry ny ahoana ny olona manao chantage firenena ohatran'izany? Le PRRM sy le PM tena nihaino antsika, nihaino anah izy, nihaino antsika izy. Fa zay ny pression nisy tao. Hitanareo daholo ny fetim-boany izy niditra nivindavinda ohatrany ohatry ny n'inona iny, vindavinda sady mandringa, tsy hay hoe narary tapa-tongotra sa naninona. Tsy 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 faly izy satria efa ady be tao. Ary iny ary ny démission naiky nataon'ny PR PM ny saika lasa aloha ny fanendrena ministre. Aza atao mandainga fa zany zava-nisy tao. Recouper zany zavatra zany. Efa saika hanao démission le PM aloha nanindrena an'izy satria tsy mety. Par contre ry PM, nanana intention an'izany ianao ka mino aho fa tsy hanaiky handray milliard amin'ireo olona ireo. Satria ireo mitady handeha hanao botolona amin'ny fitondrana sy Tanjona andreo 2028 andeha angalabato, Siteny, Daya, Fanirisoa. Ianao ry PRRM, efa niteny anareo ry laza hoe aza manao poulet nareo. Nareo ve miaramila de poulet kely olona tsisy dikany ohatr'ireny andeha hanao poulet. Marina hoe neveu anao Daya fa tsy ataonareo kilalao ana fianakaviana ny firenenay satria misy olona 30 millions anaty le firenena. Aza manaiky ianao ry PRRM hoe amoaka secret izy a de lasa koa ianao manda milavo lefona manao poulet ohatran'iny. Aleo izy amoaka secret henotsika anazy. Io zao de efa hitsarana ny comportement-ny. Comportement zao iny tsy mety hoe manao chantage firenena. Nefa enao enao zany a le malagasy 30 millions zany avelanao ao fa olona anakiray anjakanjaka amin'ny intérêt personnel fa tsy intérêt iombona malagasy rehetra avelanao zany le izy. Avelao izy hamoaka secret hanaovanay anazy eto. Amizay hita tsara ny mauvaise foi an'i Kalalika io. Ah moi je suis désolé hein. C'est tsy kilalao ah, tsy kilalao firenentsika. Tsy izany ny fanarahana taty. Resaka IST. Androany aho zany vao miteny anareo a, fa nanana bonne intention a, le PM nanao IST any karana. Malgré zany i Patrick, colonel Patrick tao anatiny sy ny garde de corps ny filoha teo aloha. Tsy haiko aloha izay hanaovana IST an'i colonel Patrick sy ny garde de corps ny filoha teo aloha satria hitako fa hitako fa tsy logique izany zavatra izany. Fa i PM io no efa nanao nanao an ny IST. Asehoko anareo an. Pardon. Io le IST dia nisy main levée le izy. Io le IST an, dia nisy main levée le izy. Nasorina indray, dia izy taty andafy nanao publication hoe aa ah, Za efa tsy tao tsony tamin'io. Za efa tsy tao tsony tamin'io an. Ny antony hoe za efa tsy tao tsony tamin'io tsy za nanao an'io. Matahotra an'ilay karana izy satria efa nandray vola tamin'ilay karana. Azonareo? Niady izy dahy ary Siteny hiverena ministre andeha hanohizany ny hadalany miaraka amin'ny karana. Du coup, nandà mafy izy fa tsy izy. PM no nanao an'le IST. Zany hoe vonona hanala an'le oligarque, le mafia zany PM. Fa voatrindry indray taty ambadika. Any le problème maha-poulet anareo zay. Na aleonareo mihaino olona roa telo an, toy izay mihaino olona 30 millions en danger. Je dis clairement en danger ny 30 millions malagasy. Ataonareo kitotoa ny fiainan'ny malagasy. Matory eo ambony harena. Itsahana ambony harena. Io nge tsy maninona e. Inona moa problème anareo raha hiara-hiasa amin'ny frantsay nareo? Raha ohatra ka mazava ny lalao. An? Fa le problème dia ataonareo manjaka tokana le izy an, intérêt personnel pas commun. Io raha mazava raha ohatra hiara-hiasa amin'ny frantsay an, reo oligarque reo re nationalité français. Fa ohatra, avoain volamena na deux tonnes ara fa asivo kosa ny 50% amin'ny malagasy mba tsy matory eo ambony harena ny malagasy. Fa tsy izay le cas. Ataon'i Fanirisoa Daya sy teny any am-paosy ny vola. Dia ny karana etsy ihany mitango antsika mitango antsika satria baranahany. Dia izay le atao hoe abus de pouvoir sy corruption. Corruption! Manginy fotsiny ny impunité. Mila tonga saina, mila tonga saina amin'ny zavatra ohatran'izany. Nareo mety afaka miteny an'izany, mety any anaty eritreritra anareo izany zavatra teneniko izany a, possible, fa za eto solombavanareo a, hiteny an'izany zavatra izany. Za aleoko lavitra miara-miasa amin'ny frantsay toy izay russe. Mazava be ny tenin'i Poutine a. Intéressé izy amin'ilay izy. Intéressant hozy izy ny miara-miasa amin'i Madagasikara. Mazava iny. Za mbola tsy naheno frantsay niteny an'izany zavatra izany. Fa ny olana ataon'ny oligarque anaty tsy omeny vola tsika fa ataony ny corruption a de any am-paosindry Fanirisoa hoe zavatra vitan'ny fitondrana ao anatin'ny saison vitan'i Fanirisoa ao anatin'ny deux mois à quatre mois. Grave zany a. Zavatra vitan'ny filoham-pirenena teo aloha saison dans deux mois quatre mois nanaovan'i Fanirisoa anazy. Eo amin'izay mipetraka ny fanontaniana, tena mpiady ve marina ve Daya Kofali sy Ravatomanga? Sa hanenjika an-dRavatomanga hanao perquisition hangalana ny harena Ravatomanga hoe hoe soit disant zany fa Ravatomanga koa mafia de atao zany hoe atao ny perquisition de alaina fananan-dRavatomanga averina amin'ny Malagasy? Fa za mino a fa mifanaraka ireo ambadika. Maika haka an'le prime fotsiny izy. Zany hoe fiainanareo malagasy tsisy rarahiny an'izany. Fa prime nenazy aloha vola. Tsika zany raha misy fitondrana vaovao a de condition ze mamoaka volamena rehetra mampiditra vola ho antsika, antsika malagasy ao anatin'ny finance publique ao anaty kitapom-bolam-panjakana. Izay tsy hanao an'izay dia tsy azo mamoaka volamena. N'iza n'iza, na gasy, na vazaha, na karana. Izay tsy hanao an'izay dia tsy mahazo. Mba aleo mba samy hihinana daholo e! Ahoana moa zareo irery no hihinana? Dia tsika tompon-tany mahantra velona. Tsisy tsisy mihitsy tsisy na dia sosialim-bahoaka ary eo zao be dia be mitaraina hoe tsisy fanafody ilay olona dia maty ho azy any fotsiny. Ao zao tsisy entretien ny hopitaly fa dia maloto voretra be matoritory any tany eny maloto be ny maloto be ny ny hopitaly. Dia tsika lasa miaina anatin'le anatin'le harenantsika nefa tsika miafiafy. Dia izay manankarena ihany manankarena manankarena nefa tsika rehetra rehetra tokony mba hanankarena daholo hitovy saranga daholo. Misy lalàna mazava io, fantatro tsara izany. Un, un kilo ange ny azo, ny droit an'olona tsirairay aloha un kilo, ohatran'ny hoe raha voya- raha olona hi-voyage tsotra ohatrantsika dia un kilo ilay izy. Fa io izany rehefa misy taratasy an, afaka hoe na vatosoa na volamena na diamant, ka raha ohatra ny ianao hoe manana taratasy ara-dalàna dia mandoa hetra aloha ianao. Aloavy ilay hetra isan-taona aloha, tsy maintsy aloanao iny. Rehefa vita io hetra io, eo tsisy hoe ameko an'i directeur en finance le hetra dia akepoko any koa. Za miteny anareo an, fa zavatra rehetra rehetra hitako aty andafy aty io ampitako anareo io, aty tena tena zany hetra zany an, tena tsisy mihinana zany zany hetra zany aty. Eny e, informatisé daholo aloha le izy aty. Fa afaka atao zany zavatra zany. Io hetra io fotsiny dia efa mahavelona ny Malagasy. Dia zao an, raha ohatra raha ohatra zavatra hoe Tena hoe madio, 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 hoe lalao madio no atao. Na ianao, na izaho, na iza na iza afaka mamoaka an'io zavatra io fa asivo hetra dia asivo any an-kitapom-bolam-panjakana. Fa tsy hoe iny fa anah manokana ilay izy dia ry Dayako Faly no mamatsy jet privé. Izay no tiako tenenareo hoe Dayako Faly mamatsy mamatsy jet privé andreo. Lazaina fa hoe accusé à tort Daya Kofali. Non, une petite précision, Daya Kofali accusé à tort fa tsy trafiquant. Ok, raso tsika jery an'le tsy trafiquant ara. Raso tsika hijery an'le hoe tsy trafiquant. Iza no nanana ny rariny tamin'ilay sizy tamin'izay fotoana izay hoe za le nanolo-kevitra ve sa izy le tonga de nikatsana an'le hevitra nentiko hoe aa kantsanana fa tsy zay no le olo araiky 76 milliards 2020 Za koa le Mijery an'le le any iny ako. 25 tsy tapitra jusqu' fin d'année fa. Aleo tsika miara mahita eto tsara mihitsy amin'iny resaka fandehanany mivoaka isaky ny indray minitra iny. Alefaso foana ny kairanareo an. Antsika ireo. Reo anarana karana mampahantra antsika ireo. Ka rehefa nanao an'izay amin'izay Raissa manahirana an'ilay lava tanana zany ao anatin'ilay izy dia re raikitra amin'izay ny fanenjehana an'i Raissa. Teo ange no nanomboka ny fanenjehana an'i Raissa e. Niainga avy amin'ity, ity tsy tsika no nanao an'ity a, io a bureau indépendant, iny le Bianco iny. A, misy fitombokase an'i Bianco ao. Ie ny tolony tsika Lydia. Le hoe Stéphane Kamisy, Kofali Daya. Kofali Daya zany fantatsika hoe izy Kofali Daya, io le hoe lazaina fa notsindromin'i Raissa niantsy zany Kofali Daya. Raha i Stéphane Kamisy dia le districar resahantsika. Ianao zany raha mijery dia hoe districar io ange mpanao fiarakodia. Fa io zany ny andrarezina amin'ny resaka fanafaram-bary eto amintsika. Non. Façade fotsiny iny hoe io ary le resaka tomobile. Fa ny tena izy ato ambadika ato resaka hafa mihitsy zany le zavatra mandeha. Zay le Volamena. zavatra tenentsika hoe mahabotry an'ity firenentsika ity dia zay. Hoe tena reo zany no milalao an'le harem-pirenena. Fa raha misy gasy zao manondrana volamena indray mandeha ka tratra, frrrou! Ary! Any Antsefaha, any Antanimora, atao tena mitondra faisana mihitsy. Eto, mandeha daholo ny zavatra. Fa rehefa tonga amin'izay ny mpatsaray tsy mivava, misy mi-denoncer amin'izay izany izy am. Denoncer-n'i Raissa tany. Denoncer-n'i Raissa tany amin'ny Bianco. Ireny efa hitantsika rehetrarehetra mitorina ao anaty Facebook ireny. Tiako lazaina aminareo dia izao. Mila tonga saina. Déjà tsy mila Fanirisoa, tsy mila ny Dayakofali, tsy mila ny Siteny. Averina eto indray, iza ny ministre mpanome passeport diplomatique? Ny inona? Ministre ny atitany? Ny intérieur? Asory ny passeport diplomatique an'i Kofali Daya, ry PRRM. Mila mihaino ianao a! Asory ny ny passeport diplomatique an'i Kofali Daya. Mangataka am PM fotsiny tsika tsy ho voarebireby reo a am milliard am milliard. Ny atao hoe inona zany no antony hoe anaovana chantage hoe raha vao tsy ministre aho de avoakako ny secret. Ah hay niara-nisy secret niarahana? Za zany nitondrana ny firenenay? Zany ny niarahana taty andafy taty iantsonana isaky ny iray minitra na moins cinq degré na canicule na na vorana na na andro fiasana na inona na inona? Mpamitaka. Mpivadika. Ny zavatra henoko koa dia i Dylan a, nirahin'i Fanirisoa handeha hanao mission taty andafy fa za moa tsy tratrany mihitsiny. Dia hoe tambazana tomobile. Ka ataovy ny dementi a, hoe aiza le tôbila dia tôbila an'iza fa azony le tôbila araka an'izay renseignement azoko izay. Ataovy manao dementi Dylan. Mariakaretsaka mandefa kadradraka be dia be. Atoroko anareo inona indray ity morse kadradraka ity. Ny atao hoe kadradraka dia polisy miaramila vatatay karamain'i Mariakaretsaka. Ireny manao perquisition ireny. Ilay perquisition ataony dia tena misy ireny fa mody ataony ao amin'ny page ny ministère de la justice hoe tsy izaho no tompon'andraikitra an'izany ka raha misy perquisition any ho any dia tsy avy aty aminay nananinanana nananinanana. Ny gasy vendrana no azon-dry adalaina fa tsy Tahina sy ze mpanaraka an'i Tahina ry Maria Karetsaka. Zany renseignement azoko daholo zany information azoko daholo zany rehetra rehetra zany. Kadradraka ny anaran'ireny, kadradraka ampiasain'i Fanirisoa Daya Siteny fa tsy olona tsy tsy olona ao anatiny ao manao an'ireny tsy Diso be satria zarain-dry zareo an, hanao manao perquisition zareo dia zarain zareo ze azo any avy eo. Hitanareo le trois milliards de dollars natao tao anatin'ny banque centrale? Aza manaiky ampiasoany nareo fa vola azony avy any amin'ny halatra avy any any ny hanajany anareo ao anatin'io zavatra io dia mody lazaina fa vola hoe ampahany bien mal acquis an'i Ravatomanga any Maurice. Mpandainga velona tsy menatra. Mpandainga. Mpandainga. Zany ny olona mitondra firenena, mpanisy lainga, mpa, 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 mpanisy lainga olona foana, mpanisy lainga firenena vahoaka foana. Mampanantena poakaty olona konkoa amin'ny zavatra rehetra rehetra tsy vitan'ny mandainga fa mbola mampanantena poakaty olona. Permis de conduire re, re, ho reco, hiverina io reconnu a reconnu. Koa raha tsy fantatry ny frantsay hoe permis vorontsoloza nenareo any Madagasikara any dia dia mahazo permis daholo izao body sy adala rehetra izao. Ah miverina manao conduite fa sao dia mahavoan'ny tômôbila mi-accidenté. Ça c'est sécurité ça. Fa tsy za koa akory ny baiko andry zareo fa ze tiany io. Fa zany, sécurité, lainga zany. Aza misy mijery ty live-ko ty, aza ovaina zany fa mila mianatra code. Zay zao nahazo code 38 sur 40. Mila mianatra code. Malgré tsy azo ny conduite satria sarotra be eto Paris. Resaka Ambohimalaza. Memenina indray ny Ambohimalaza hoe aiza ihany izy ity. Resaka Ambohimalaza ity an. Atao indray henoina ny zavatra ataony. Henointsika indray ny zavatra teneniny taty andafy taty. Ahitanareo azy tsara fipetsopetsonan'olona mitady seza, mitady vola, mitady harena, mitady voninahitra. Fa manino tsika mbola trosaina? Mpanala satria angalarin zareo fotsiny le vola trosaina. Fa izao. Zavatra ataony daholo izany. Tsy misy hoe chaise vide eo. Fa ny apetraka eo dia mipetraka aloha hoe impunité stop. Mijanona hatreo izany impunité izany. Izay no mahatonga an-dRajoelina tsy mahazo mijanona eo sy ny forongony satria sady assassin, voleur, menteur ary Iza ny assassin amin'izao? Ndry ny assassin. Mandeha manakarama olona mitady an'i Patri- colonel Patrick 50 millions d'ariary hita velona hita maty. Ndry zao mpamono olona. Efa tsy vita ndry ndry namadika anazy anatin'ny anatin'ny dénonciation-ny any hoe navadiky ndry tany Kofalidaya ny fitoriana an-dRavatomanga tany Maurice. Ndry sady mpandainga no no traitre ndry no assassin. Ndry nge mampirisika an'ireny olona ireny andeha hisavasava anazy sy andeha sy andeha hito i hanao hazalambo anazy e. Fahefana avy amin'ny tribonaly vao afaka manao hazalambo olona. Ndry ny assassin zao. Ça se voit. Fa tsy zany foana moa no tenenin-dry an'i Vanessa Manonga. Amboarina koa izy raha tiany. Le Vanessa Manonga moa tsisy saina. Dia mba miteny aho hoe raha ho an'i Madagasikara any mila mitandrina ohatr'izao sy izao. Nyenyenyenyenye. Za ndray no no any. Oh! Ze fanarahanareo any fa heureusement ndry tsy maty. Bon bref. Ndry zao ny assassin. Voleur. Iza no lazain-dry voleur? Tsy ny zavatra nataon'ny teo aloha no tohizan-dry io. Azon-dry ao anatin'ny trois mois, deux mois zavatra ao anatin'ny saison. Cinq villas. Multimilliardaire ndry. IST tokony atao nasiana main levée. Menacer-ndry ny olona. Ndreo dia heverin-dry fa misy pondro eto. Fa ndry dia hanahatra ny farany ndry. Za tao amin'io, tao amin'io aho, tao amin'io izy miteny io. Izy en personne niteny anah hoe Cynthia, lazaiko anareo io zavatra ataony io a. Io. Io, io. Io Cynthia io ambadika an'io. Cynthia no organiser an'io io io tolona io. Hozy izy miantso anah hoe tsy za mi-organiser an'io fa andao foana tsika ho any. Nanao fotoana tao amin'ny KFC teo teo République aho. Za niteny hoe za efa eto an kianja eto fa midina nareo. Miantso ndry miantso ndry miantso aiza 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 za hoa efa eto. Teo aho tamin'io. Quatre octobre io zavatra io, quatre octobre ry Fanirisoa. Eto amin'izay tsika eny jusque an'Ambohimalaza lazain-dry fa botulisme de guerre. Androany ny Ambohimalaza ataon-dry va et vient ry avilin-dry ary amin'ny ontina, amen-dry amin'ny vadin'ny président Mika, ataon-dry ohatran'izao, amen-dry vava, ataon-dry makatsy, ataon-dry makeroa. On n'est pas dupe quand même. Fa zay tsy ataon-dry an'izany. Hitanareo mody tena seriny mihitsy izy eh nananananana satria efa hainy tsara fa efa vita calme daholo ny zavatra rehetra rehetra ity ny dix milliards anao dix millions anao a de ndao ianao makany Maurice a de zao ianao de zao ianao de zao a de zao de zao efa vita hatramin'ny passeport diplomatique nefa vita no tsy au courant zahay efa un an plus ny nanaovan-dry zareo an io zavatra io Fa zareo samy ADM tao no nahalala an'ilay izy, be dia be ny ADM tonga dia niala vao hoe amin'ny anaran'i Kofalidaya le le fitoriana any Maurice. Zareo tao zany an tsisy namoaka le secret. Manao menace izy amin'ny namany anankiray hoe zay mamadika anah nareo any France any ozy izy dia ataoko malala ny anarako. Miandry an-dry aho, za ty mivadika an-dry satria tsy mety ny zavatra ataon-dry. Hifankahita tsika ary ataoko témoin izay olona izay amin'ny vavan-dry. Ataovy fa miandry an-dry aho amin'izay vavan-dry izay. Tsy ataotaon-dry aty aminà menace-ndry ry Fanirisoa. Tsy ataotaon-dry aty aminà menace-ndry. Henoinareo an'izay ilay botulisme de guerre a! Lazainy fa botulisme de guerre nefa sady tsy nahitany ny Ambohimalaza valina analyse. Droit ny marary tompoko mahazo ny valina valina analyse. Eo no mandeha ny soupçon hoe soupçon-na hoe ny soupçonner-na izy hoe mety sao dia ry zareo ihany ny ambadiky le Ambohimalaza hanaratsiana kokoa an'i Rajoelina satria efa tsy tiana intsony ny Tsy tian'ny olona Rajoelina dia vao may hanaratsiana plus azahoan drareo place satria nanao publication izy. Ozy izy ndry tao anaty publication ndry hoe tokony tokony gadraina any ze tsy maty taminy Ambohimalaza fa tsy possible hoe poison zany dia mbola ho velona. Zavatra tenendry rehetra rehetra mpitsara ndry amin'io juriste tu tu Tsy haiko hoe inona ny anatin'ny sain-dry ahafahan-dry miteniteny foana zavatra ohatran'izany hoe za lazaina tsy nahita fianarana fa za tsy hiteniteny zavatra ohatran'izany amin'ny ain'olona 36 maty. Eo mipetraka amin'izay konko ny ahiahy hoe maninona moa ndry no niteny ry Fanirisoa tamin'izay hoe natao tamin'ny inhalation le fanafody. Avy aiza nahafantaran-dry an'izay nataon-dry tamin'ny inhalation izay le fanafody. Ankehitriny ndry a, tonga eo am place miteny ndry an'izay ny Ambohimanara, ahoana ity, ahoana ity, ahoana ity, valy boraingana nataon-dry hoe aa Rajoelina namono ny zanakareo fa tsy za konko fa raha ohatra ka hoe mba mba tokony miangavy nareo ataovy ity fa raha tsy izany dia miandrasa fitsarana na folo taona ara. Valy boraingina nataon-dry, omen-dry morse koa ny avocat-ndreo olona ireo, valy boraingina ohatr'izany nataon'ny avocat-n'le olona. Hoe aza manantena hono ozy izy le avocat hoe aza manantena ny valiny eo Ambohimalaza io ihany nareo. Natao tohatra fiakarana ny zanakanareo. Natao tohatra fiakarana. Ato atombony daholo atombony ataovy amin'ny tombona daholo ny zavatra rehetra rehetra. Alefaso un cœur Das Miller a. Alefaso un cœur, alefaso un cœur. Alefaso un cœur, asiv asivinareo réaction cœur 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 foana hoa réaction cœur. Manao réaction nareo. Manao manoratra nareo de en bas asianareo coeur. Misy mi-signale le izy, lohan'alika no manao an'izany sy lohan'andevo mi-signale zavatra olona tsy mazaka ny marina. Za raha hitanareo zao io Facebook anakiroa ihany, ty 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 bonheur loyauté ty a de Tahina forte. Za tsy manakarama an'izany hoe compte fake, za tsy manakarama olona hanao commentaire fa fitiavanareo matoa nareo manaraka anah. Fa nenazy ireny olona manaratsy anah ireny a, karamainy ireny satria maty an-kanina, tsy araraotiny fa mahantra de mila vola de omeny vola. Zany tokony mahatonga saina anareo. Tokony mahatonga saina anareo zany. Hoe araraotina nareo, ataony eny ambany faladiany foana nareo satria nareo fidiny vola. Miala tsiny aho hangataka kely mihoatra an'ilay telo minitra satria novonoina ny Malagasy. Dia ny zavatra apetraka eo dia démocratie du peuple. Le peuple peut choisir qui il met là et qui il ne veut plus mettre là. Izany hoe izay olona apetraka. Mahena, mahita an'izany ve nareo zao? Mahe, mahita an'izany ve nareo amin'izao tsika miteny izao ao Madagasikara? Fa tsy ze miteny manao commentaire de tedaviny an-tranony arany de inona la atao à la sasy de inona de gadraina? Ndraso a, averintsika kely Tsika zany a dia azontsika soa telo minitra satria novonoina ny Malagasy dia ny zavatra apetraka eo dia démocratie du peuple, le peuple peut choisir qui il met là et qui il ne veut plus mettre là. Zany hoe izay olona apetrakitsika eo zany a dia azontsika sorona koa. Zay. Ndry napetraka anay teo dia ndry koa azonay asorina. Zahay ny tompon'andraikitra, zahay ny tompon'ny fahefana, dia zay. Zay ilay tiany tenenina an'ilay hoe qu'il ne veut plus ou qu'il ne veut je sais pas quoi. Attends, andraso aloha averintsika tsara. Là et qu'il ne veut plus mettre là. Voilà. Izany hoe izay olona apetrakitsika eo izany an, dia azontsika asorina koa rehefa tsy manao ny tsy mety fa tsy vitan'izay. Zay, azontsika asorina izy rehefa tsy manao ny tsy mety. Prouver-ny daholo ny zavatra rehetra rehetra hoe tsy baoritra baoritra nisy tsy douze milliards iny an fa baoritra nisy meuble. Prouver-ny le izy namaly an'i namaly an'i publication ankizy manao an'iny. Prouver indray ilay izy fa hoe fantany hoe un milliard misy 24 paquets. Ahoana no ahafantarana an'izany raha tsy nanisa an'ilay vola izy? Prouver indray fa hoe teneno ilay manao publication fa mbola tsy ministra dia efa nanana trano. Nefa ireny efa hitantsika ireny ny preuve omen'ny fianakaviany akaiky anazy fa efa maty ny dadany sy mamany ary tsy nanana lova izy fa nipetraka tany aman'olona. Lova tao 67 hectares ny lovany dia namidy dia avy eo nipetrapetraka taman'olona le izy mivady le mamo lava iny. Izy foana mi-prouver zavatra ataony. Qui s'excuse s'accuse. Zay ary izy mihitsy no nomena an'iny fitenenana iny, iny fitenenana iny. Hiditra botulisme tsika. Tsy vita izay, on va remettre la peine de mort ho an'ny dirigeants izay mbola mamono olona. On va les condamner à mort. Mety hiteny ny an'io hoe mikasika ity la dame. Oui, parce que là on meurt, la gueule ouverte et vous faites rien, vous faites rien. Donc Manao fara heriny be izy satria mody hoe mody hitanareo ny fomba fihetsiny manao fara hery izy satria efa miandry anazy fotsiny miandry anazy fotsiny koa Falidaya sy Siteny arany Mika ao ambadika ao dia mody manao fara heriny izy semblant daholo io ataon'i Fanirisoa amintsika io raha tsy fantatrareo eto za dia efa miteny anareo an'izay Za no teo akaikin'io. Semblant daholo daholo daholo. Andemena saina anareo mpanaraka anazy. Misaotra an'Andriamanitra fa nahiratra aloha ny masoko. Zavatra kely tsy takatry ny saiko nampahiratra ny masoko nahatonga anah tsy pour an'i Fanirisoa. Tsy resaka tenenina iny hoe tsy omeny sécurité za a, tsy navelan'izao za, tsy navelan'izao za, nana non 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 non. Raha iny resaka iny efa vita ela be tamin'ny mois de décembre, mois de novembre tany. Fa mois de janvier za nanomboka nahita ny preuve rehetra rehetra kasika Daya Kofali. Za raha ohatra ka mpilelaka na mpisolelaka na tia vola efa nanaraka an'i Fanirisoa za, teneniko anareo zany, mais non za tsy zany, tombotsoa anareo vahoaka malagasy no jereko a, sy ny fireneko a, tsy mila anjakan'olon-tokana, tsy mila interet an'olon-tokana, tsy mila oligarque, tsy mila karana mafia. Ao anatin'izany ny famadihana tolona nataon'io vehivavy io. Hieno Ambohimalaza tsika satria mbola hiteny Ambohimalaza izy. Elle a menti, elle a menti. Eh, hitanareo le jiro sy rano ikapohany anareo? Est-ce que jiro sy rano ara zao miverina ve ny jiro sy rano? Elle a menti. Elle est manipulatrice, elle est manipulatrice. On était là, ce... Zay. Tu as menti, tu as menti. Io Ambohimalaza amin'izay. Qu'est-ce qui s'est passé à Ambohimalaza? C'était un attentat, un attentat perpétré par le gouvernement sur des jeunes. Novonoina tompoko ny jeune atsika. C'était un génocide, pas un génocide, un jeune ocide. Novonoina daholo. Hitanareo ny fomba fandemeny saina anay tamin'izany sy ny fandemena saina ny vahoaka malagasy. Ahoana ny itenenana fa attentat? Satria au dernier moment mody hoe ah vonjy aina natao, vonjy aina natao fa alefa ho any Maurice ireto ankizy ireto. Ah, mbola manipuler-na malagasy, angalana an'ilay toerana hi-accuser-na ny fitondram-panjakana Rajoelina. Zako tsy miaro Rajoelina izany e! Satria izao, ny zavatra logique ny resahako anareo hoe maninona izy izao no tsy miraharaha an'le jeune ara nefa na le tojo kely iny ara mbola sempotra. Maninona no tsy avoakany an? Le valina analyse, mitabataba daholo ny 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 famille ny victime tsy avoaka le l'analyse hatramin'izao hoe tsy azo avoaka hono, tsisy an'izany tsy azo avoaka zany, hoe secret secret d'etat hono tsisy an'izany, ny victime manana droit ny valina fahasalamany. Tena menteuse mihitsiny, io tena olona vehivavy io no tena atao hoe tsy matahotra an'Andriamanitra. Tena menteuse io, tena menteuse, tena vraiment menteuse. Io tena hoe, io zany an, zay avoaky ny vavany rehetra rehetra de mody le izy miteny malefadefaka iny fa tena ratsy ratsy toetra be tena hoe nanomboka 2015 io de efa henoko hoe ratsy toetra. Za tsy nahalala zany tamin'ny niaraka anazy fa za efa contre anazy zao aho no mandefasan'olona message aho. Fa tolona niarahanay tsinona. Le resaka Ambohimalaza zany a, tsisy nirarahiny an'izany intsony zao, tsisy nirarahiny an'izany intsony. Lazainy fa hoe assassin le olona mpitondra teo, de nefany a Tsy avoakany akory ny le preuve maha assassin anle mpitondra teo. Azonareo amizay le izy? Rehefa miteny assassin ianao de mila preuve. Fa ianareo vao tonga teo izy de efa tsetsemana ny lohanareo hoe tsy niteniteny hoe hono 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 a! Iza avy naheno an'izay teny izay? Mila preuve a! Mila porofo foana sao hono hono hono. Manipulation ny anaran'izany mba tsy hitenenanareo. na mahita arany nefa fantatritsika fa izy ara miteny hoe na ohatry nahita porofo anakiray re dia efa afaka anokafana fanadihadiana ozy izy any izay vocal an'izay za eto mamerina zavatra ataondry rehetra rehetra tsy mbola nahita hoe mpitondra teo na hoe ministre teo nataoko nataon'olona ohatr'izao ataoko amindry izao ry Fanirisoa satria ndreny olona mety matahotra ndry sy solelaka ndry na tia vola fa tsy tahina no voavidindry vola na inona na inona na inona Tsy za. Tsisy rarahin'ny taiko an'izay volan-dry any. Na manapy na eraky ny deux conteneurs be ary ny milliard d'euros an-dry na mily mily milliards de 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 dollars an-dry, moi je m'en fiche complètement. Tsy milevina miaraka amin'ireny ny olona mpanankarena ireny tsy milevina miaraka amin'ny vola. Avohay fotsiny ny analyse. Aveleo avohay fotsiny ny analyse. Mody jeune jeune. Hitanareo le tany Ambohimalaza? Qu'est-ce qui s'est passé à Ambohimalaza? C'était un attentat, un attentat perpétré par le gouvernement sur des jeunes. Novonoina tompoko ny jeune antsika. C'était un jeune aussi, pas un génocide, un jeune aussi. Novonoina daholo ireo jeune eritreriny amintsika. Nanandraman'ny zareo an'izany hoe botulisme de guerre. Nandramany le izy e! Ohatry ny ahoana raha misakafo adiny firy dia mitsitra? Nandramany le izy, ohatry ny ahoana raha atao amin'ny rano, atao amin'ny, atao amin'ny toaka, atao amin'ny divay, dia. Hitanareo izany zavatra teneniny retraretra izany? Mpitsara izy miteny an'izany zavatra izany. Azonareo an-tsaina ve izany zavatra tenenin'i Fanirisoa retraretra izany? Taiza na aiza Fanirisoa an'izany retraretra izany? Dia maninona tsy asehon'i Fanirisoa le maha botulisme de guerre anazy sy le analyse ahafahana mi-accuser ny fitondrana teo aloha fa hoe assassinat ny fitondrana teo aloha. Avoay! Avoay kia! Avoay! Fialonana indray moa sans compte fake satria izay efa tratra efa tratra marina ireny dia dia tsy mahita tenena intsony efa ampirisihana ireny e. Ireny ange mampalahelo e, hiverina amintsika ireny rehefa kelikely, omentsika sakafo an, ampa, ataontsika madio, ataontsika miovy Madagasikara rehefa kelikely. Fa zao izy aloha, aleo izy aloha hihinana, aleo izy hanao izay tiany ataony eo. Izy anie, ry zareo anie mampalahelo e, ampahantrana dia amena vola mba ana, fa non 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 ça suffit, ça suffit, ça suffit. PRRM, ça suffit an, aza manao poulipoule an. Ianao ange ampitaondreo kohatra tohatra fiakarana e. Ataon'i Daya Kofali Fanirisoa Siteny tohatra fiakarana ianao. Ireo ihany no nanongana anao eo. Aiza mieritreritra akory ny hafa ny hanongana anao. Ajanony hatreo an ny fanenjehana ny Colonel Patrick. Ajanony hatreo. Raha ohatra ka tianao ianao ahongana anay dia ahonganay ianao. Au jour de lendemain ianao dia voahongana. Fa ajanony hatreo an ny fanenjehana an'iny olona iny. Efa au courant izy Lydia, efa efa au courant ny zavatra rehetra rehetra izy. Izy hoa ze zavatra rehetra rehetra teneniny eo henoinareo fa tena hoe qui s'excuse s'accuse. C'est tout à fait elle. Juriste izy amin'io. Ze zavatra teneny rehetra rehetra ao. C'est incroyable an. Satria tsy mahomby. Atao amin'ny atao amin'ny toaka, atao amin'ny divay, dia ny jerevany hoe adiny firy dia mitsitra. Ilay natao tamin'ny toaka sy tamin'ny divay antony eo dia maty. Ny nandramany koa hoe nalefany tian-dry zareo ny jiro dia nalefany tamin'ny inhalation ilay Zay. izy misy gaz. Zay le hoe mpian-jareo ny jiro dia nalefany tamin'ny inhalation le izy. Taiza na aiza sa Fanirisoa Fanirisoa fa nalefany tamin'ny inhalation le izy mipihana ny jiro. Nareo victime Ambohimalaza a! Tsy manaiky an'izany hatramin'ny farany nareo. Torio izy amin'ity vidéo ity, alefako any aminareo ity vidéo ity. Afaka torianareo izy fa miteniteny foana. Et surtout ry zareo nareo nialany nareo amin'izao fotoana izao. Zany hoe izy zany a, ahiahiana zany izy, ahiahiana nanao an'iny afera iny mba azahoana place anaovana accusation gratuite an'le mpitondra teo aloha satria efa halam-bahoaka de aleo asorina ndao atao an'izao ndao atao an'izao ndao atao an'izao, matoa niara-niasa tamin'i Narindra procureur sy Alban ozy izy tamina, aza asiana mafy Alban sy Narindra aloha Tahina ozy izy fa mbola ilaintsika ireo, mazava aminareo amin'izay le izy? Alban sy Narindra nefany a procureur miaraka amin'ny Ravatomanga. Nefa Ravatomanga adversaire-ny. Tsy haintsika intsony ny Antarazana Mialisoa. Tsy haintsika intsony fa mandra-patapitry ny tolona eto mbola tsy alampy RRM eo io dia eto foana tsika dia averimberiko anareo eto ity satria androany nareo 298 rahampitso nareo mety 1000 misy olona miova miova foana isan'andro tsy maheno an'ity dia averiko foana ity zavatra ity nareo famille an'Ambohimalaza afaka mitory nareo amin'io zavatra tenenina io alefako any aminareo ity vidéo ity avy eo Allez va porter plainte contre elle parce que elle dit n'importe quoi. Raha za nareo tsy manaiky an'io ako. Pourtant avy aiza nalalany fa nody mipihana ny jiro dia nalefa amin'ny inhalation le izy. Ahoana nalalany an'izay zavatra zay? Na le olona tao an-dakozia ara mety tsy hahazo veriko an'izay zavatra zay. Ary tsisy an'izany tsy mbola nisy olona niteny an'izany zavatra izany tamin'ireny Ambohimalaza ireny. Tsy haiko rahampitso angamba asiana olona indray hoe ity ny milliard anao fa ho teneno hoe ie natao tamina inhalation ilay izy c'est trop tard. C'est trop tard raha rahampitso vao hanao démenti an'izany. C'est trop tard. Tamin'ny inhalation ilay izy nisy gaz nandeha tao dia firy adiny iray après dia nitsitra daholo koa ny ankizy. Mbola en plus adiny iray après ozy izy dia nitsitra daholo ny ankizy. Ahoana nahalalan'i Fanirisoa fa adiny iray après dia nitsitra ny ankizy re olona a! Adiny telo anefa ny tenenin'ilay olona voalohany teo an! Torianareo fianakaviana io fianakaviana Ambohimalaza io olona io. Izay hitory tonga dia mitory. Tonga dia aleo izy izy no tonga dia suspect voalohany indrindra satria miteniteny n'importe quoi izy. daholo koa ny ankizy. Nanaovan zareo attentat reo zanaka malagasy reo. Dia rehefa avy eo, ils les ont laissé crever. Dia rehefa niteny izahay tamin'ny volana mi-juillet ho eto any an-dafy ireo ankizy ireo atao Evasan. Dia tonga dia ny ampitson'iny sitrana daholo ny ankizy satria nomen zareo an'ilay antidote. Izy ihany no manam-pototra. Tena mpandainga velona tsisy ilaina anazy. Tsy sitrana daholo izany le ankizy fa maty daholo ny ankizy le menteuse ty a! Mythomane va! Maty daholo ny ankizy. Iny mbola ima iny fitahiana iny mbola lasa any Maurice any, tsabotsaboinareo any, mody mody miala zigle eo le siteny mody mitondra an'iny any. Le i Tojo mbola avelanareo sempotra be eo ary mitaraina Tojo ao mivarotra fananana. Menteuse va! Sitrana daholo inona? Nareo ihany manao an'le anecdote de nareo ihany mame an'le anti anecdote. Te hanompa anao aho akory Fanirisoa. Sérieux e! Tellement tena menteuse ianao. Iza nataon'ity gasy mamy ity an'izany? Jereo tsara fotsiny ny fomba fanga fazaho fomba fediny nasoriny io akanjo io teo fa j'ai chaud ozy izy de nasoriny le akanjo de lasa amizay izy nanao zao moi j'étais là manana vidéo an'io aho Hay kay reto efa nikononkonona zavatra be efa misy dix millions, dix millions FMG d'ariary any ambadika any, efa izy sy Antel Marapara niara-niainga taty nandeha tany Maurice niaraka nanao rendez vous tamin'i Daya Kofali et tout, eh le zavatra kay efa tena hoe pom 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 tena Izy ihany no manampoizina dia izy ihany manome an'ilay antidote. Dia izahay mijery à gauche à droite inona ity kay zareo anaovana expérience attentat bio. Elle a, elle a, elle a raconté zavatra rehetra rehetra teneniny sy tantarainy izany an, zavatra nataony zareo daholo izany. Par contre mi-raconter an'le ataon-dry zareo fotsiny izy satria izy à distance fa le tena sur place ny karamaina nanao an'le zavatra. Fa tsisy fitondrana teo aloha na kely arany. Aa na antidote na anti on s'en fout. Écoute, henoy fotsiny le vidéo fa zay mavoa an'itony gasy mitia mi-corriger olona itony nefa tena isany ara mampime. Izay no ilazako anareo hoe inona no atao Nations Unies manoloana izao zavatra mahazo antsika izao. Zanatsika tsy olona 34 ihany no maty tamin'iny Ambohimalaza iny fa misy olona be dia be maty tany an-tranony, nisotro divay, nitondrana sakafo dia maty tany tsy tonga tany amin'ny hopitaly akory. Efa ho 100 mahery ny maty tamin'iny. Maty tamin'ny expérience nataon zareo io. Ary est-ce que c'est normal? Hitanareo fa hitariny ilay izy, lazainy fa 100 mahery hono ny expérience. Dia izay konko an! Ho anareo Ambohimalaza, izy niteny hoe lazainy fa 100 mahery ny maty tamin'io, tamin'ny expérience, ohatran'izao ny fandehan'ilay izy, ny fazahoako an'ilay izy. Mody natao anniversaire, cas exceptionnel fa anniversaire ry Ambohimalaza. Nasehony anah ny message ny i ministre ny sport le hoe lazaina fa sipan'i Fani sipan'i Fenohasina jereo ozy izy ity nataony capture d'écran jereo vakio ozy de hoe hitako daholo ny message nao ny publication nao de mody valiany eo ambany hoe ie de maninona zay fotsiny le conversation à mon avis le zavatra natao complice complice hoe misy anniversaire amizao sy amizao sy amizao sy amizao de Any Tamatave mody asio cas similaire an'ilay izy an, dia any any Majunga asio cas similaire an'ilay izy, dia Fianarantsoa nasio cas similaire an'ilay izy. Naninona ny tao Ambohimalaza ihany nisy an'io an, dia naninona ilay fianakaviana nihinana godrogodro ihany no maty an, dia ça s'arrête là. Io no mahatonga anazy miteny hoe mody natao an'izao izao izao. Andraso henointsika averintsika henoina ity vidéo ity. Io ary est ce que c'est normal ve le Izay no ilazako anareo hoe inona no atao Nations Unies manoloana izao zavatra mahazo antsika izao. Zanaka Nations Unies ça n'a rien à voir avec vos bêtises là. Tamin'iny Ambohimalaza iny fa misy olona be dia be maty tany an-tranony, nisotro divay, nitondrana sakafo dia maty tany tsy tonga tany amin'ny hopitaly akory. Efa ho zato mahery ireo Hitanareo? maty tamin'iny. Efa zato indray ozy izy. Expérience nataony zareo io ary est ce que c'est normal ve le complot du silence zareo io ary. Avoay ary le fianakavian'le olona maty anaky zato natao expérience de maninona zany? Ahoana no nahafantaran'i Fanirisoa fa natao expérience ireo olona zato ireo? Ahoana nahafantarany? Ahoana ny fomba itenenany afahany miteny an'izany ampahibemaso fa hoe natao expérience ireo olona zato ireo? Maninona le olona zato arany a no tsy tsy tao anatin'le olona di telo amby di 36? Avoay daholo izany rehetra rehetra izany. Afaka toriko amin'izany ndry a, afaka toriko izany solontenan'ireo olona zato ireo na solontenan'ireo 36 ireo. Afaka torian'ny vahoaka malagasy amin'izany satria ndry no tena mpanao anazy izany matoa ndry, ndry ny ahiahiana manao anazy. Izy mieritreritra antsika pondro a. Tsy pondro tsika. Droit ny anarany a. Fa tsy coiffure, tsy esthéticienne. Samy manana ny domaine-ny io. Fa ny anahy tafavoakako tsara ny coiffure esthéticienne, haiko ny type de type type de cheveux an'ny volon'olona, haiko ny type de type de peau ny tarehan'olona. Fa ny anazy tsy hainy a. Olona ohatry ny ahoana ny meloka dia ohatry ny ahoana ny marina. Angalany vola fotsiny. Tsy tiako hisarihana ny sainanareo, tsy ny diplôme mi-compte. Peu importe asanao, tsy ny diplôme mi compte. Ça se voit zany zao io zavatra ataony io. Zareo io ary est ce que c'est normal ve le complot du silence nataon'ireo dokotera tamin'ny HJRA, OMI, clinique des soeurs. C'était qui le complot, complot de, de silence C'était qui Complot de silence à qui Tsy io ministra narindra i lelafy milelaka miforondry io no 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 mandeha manafina ny i Fenohasina eraky ny tanàna sy mi-protéger an'i Fenohasina. Io lazain-dry hoe io aza asiana mafy loha io Tahina fa mbola ilaintsika. Ay ilain-dry amin'ny complot an-dry amin'izao tsika miteny izao. Ilain-dry hanafina ny zavatra rehetra rehetra. Complot de silence quoi? Avoahy le dokotera tamin'izay arany raha ohatra izy manana complot aminareo. Enao zao manana com enao zao complot enao complot amin'ny dokotera any Maurice raha azonay tsara raha ohatra ka marina ny filaza fa hoe tsy azo avoaka ny i analyse le le zanak'olona. Avoahy haingana haingana ara ny analyse le zanak'olona tany tany Maurice raha tsy complot koa any Maurice any. Zay aza atao maivan-doha. Tsika Lydia tsy manaiky hatramin'ny farany, tsika tsy maivan-doha ohatran'azy. Tratrantsika eto daholo ny zavatra rehetra rehetra ataony. Misaotra an'Andriamanitra aho nisy ahafahako mi-décortiquer ny zavatra ataony io ato. Na ho any io na tsy ho any, na miteny français io na tsy miteny français, na mahay teny français, moi je m'en fous. Zava-dehibe important aminah ny fisiako eto ah, arahanareo eto ohatran'izao. Ah, malgré hoe alina, alina fotsiny aho io an. Efa amin'ny 11 sasany any aminareo zao dia alina fotsiny aho io. Dokotera tamin'ny HJRA, OMI, Clinique des Soeurs ary FLM satria. Hitanareo, omen-tsiny daholo ny clinique rehetra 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 eraky ny Tananarivo. Izay no mahatonga anazy mitsoaka aty an-dafy an, soignena. Na dia ataoko hoe misy rendez-vous ary izy aty dia tokony afa tsaboinao ihany izy. Sa ve hoe aa aleo aty ihany no tsaboina fa efa taty ihany. Hanaiky an'izany nareo ry HJ ny dokotera rehetra rehetra, hanaiky an'izany nareo accusation a, tena hoe gratuite izany zavatra izany sady fanambaniana ny dokotera ny hopitaly Madagasikara. FLM, satria ireo na dia marary dia nitenenina. olona ireo? Ce n'est pas normal. Et ce ne et ce et ce n'est pas normal aussi ce que tu as fait avec Taya et Siteny. Ce n'est pas normal. Aiza ny analyse any Maurice? Zavatra tenenin-dry tamin'ny tolona daholo io averiko amin-dry io. Ndry izao no tena ao anatin'ilay hoe impliqué an'ilay zavatra ry Fanirisoa. Contradictoire daholo ny zavatra tenenin-dry taty sy ny ataon-dry amin'izao. Et ce n'est pas normal. Avohay ny analyse e! Endrasan'ny Ambohimalaza anie le fianakaviana Ambohimalaza anie le analyse e! Analyse ny i Tojo, analyse ndreo ankizy nalaina n'evacuer-na tany Maurice, avohay, avohay! Tsa! Hita mihitsy hoe olona mpanambaka vahoaka, manipulatrice. Tsa! Merci beaucoup i Gina. Ouais, ce n'est pas normal. Rehefa nalefa tany Maurice amin'izay ireo ankizy anankidimy notsaboina dia nafeninay ny hopitaly nidiran zareo pour qu'ils ne le sachent pas jusqu'au dernier moment. C'est le contraire. Nafeninareo ny hopitaly hidiran zareo mba misy anaovanareo magouille. Tout au contraire Fanirisoa manipulatrice va. Avohay fotsiny le le manizingizina avohay fotsiny le le analyse ihany. Afenina, afenina ny hopitaly mody hoe tsy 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 inona ny irarahin'ny fanjakana malagasy an'izay zay zavatra ataonareo any tamin'izany na tsy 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 fahalalam-pomba mitsabaka ny zavatra ataon'olona fantany izany fa indry mihitsy ny siteny Daya ndry manipulatrice manipulateur nareo afeninareo le izy avadikinareo le izy avadika rehefa olona manipulateur de avadiny le zavatra avadiny le normal avadiny tsy normal Le tsy normal vadiny normal. Izy mihitsy no manafina le zavatra ataondrareo e de jusqu'à maintenant tsika tsy mahazo anle valiny analyse. Zay le izy. Zay le izy ry fianakaviana Ambohimalaza, jusqu'à maintenant tsika tsy mahazo anle valina analyse. Zay le izy, ka raha tsy nanafina ary izy tokony aseho le valina analyse maha botulisme de guerre anazy. Mais non mais c'est pas possible. Qui ne le sache pas jusqu'au dernier moment hoe ity efa vita ny examen zay vao fantatry zareo aiza le hopitaly de rehefa nahazo anle valiny examen zay vao niteny hoe zay vao hitany zareo hoe io de mbola nandefasany olona ihany tany an naka numéro ny ankizy ireo de avy eo vetivety akia rehefa Fa malemy tsika malala malala satria. Zao an, ny zavatra misy an de tsotra ihany, zavatra telo no nanafehezako ny zavatra ataon'i Fanirisoa io, manipulatrice izy an, manipulat- manipulateur zareo, Kofalidaya, Fanirisoa, Mika, Siteny tamin'izany, de Mody hoe afenina le hopitaly fa zareo mihitsy nanao fikafika andeha hi monter-na le zavatra hanamelohana le fitondrana teo aloha. Raha ohatra izy miteny fa hoe ce n'est pas normal hoe reo hopitaly teneniny retraretra ao hoe ny hopitaly HJRA, ny clinique, ny FLM sy ny sisa sy ny sisa reo accusé-ny. Maninona ara no tsy omeny mandrak'ity ny androany le valiny le analyse le olona lazaina fa nitsaboana dimy mianadahy tany Maurice. Normal nareo manafina anle izy de normal ny olona mitady ny numero anle ankizy tsaboina hamantarana ny tena marina. Tsisy afaka mandrara an'izany zavatra izany satria droit ny mitady numéro an'ilay ankizy ahafantarany ilay olona tena marina. Tamin'izany fotoana izany aho tena hoe manipuler fa rehefa nihiratra ny masoko mois de janvier a, alohalohan'ny fin décembre aho dia efa nanomboka nihiratra ny masoko, za nahazo an'ilay dossier hoe lasa Kofali Daya moa izany no manao an'ity fitoriana au lieu de ny colonel Patrick. Mais qu'est-ce qui se passe? On n'était pas au courant que hoe ndry miara-miasa amin'i Kofali Daya sy Karana mafia. Kofali Daya connu amin'ny resaka fanodikodonana volamena depuis 2018, hitantsika reny daholo ny preuve navoakan'i Hanitra sy Fidèle Razanapiera. Pourtant izy niara-niasa amin'i Kofali Daya misoratra tsara mihitsy hoe représentant any Maurice. Nanomboka teo aho no tonga saina fa tsy resaka tenendry hoe tsy tsy nahazo ny zavatra Tedavina e! Tsy nisy sécurité, reny ataondry ireny manipulation ataondry amin'ny olona mitady mba misy arapaka kely le rapitso. Mampalahelo, mampalahelo. Tsoriko amindry fa zany sécurité zany avy amindry no nahatonga zany rehetra rehetra zany. Za tsisy heloka nataoko tao Madagasikara. Olona mitoritory ampirisihan-dry Rose sy nareo mitoritory anah io, olona le alaiko ny sariny fa manompa anah ato de ataoko eo, de tsy mazaka satria manompa anah, mi-harceler anah, mi-intimider anah. Miandry ny fanapahan-kevitry ny fanakaviana sisa isika Lydia Andrianasoa fa sinon a afaka afaka manampy an'zareo aho mi-porter plainte amin'io zavatra rehetra rehetra io fa tsy mila an'io vehivavy io. Hitanao tsy vita ilay izy dia ameny an'i le vadin'le PRRM iny dia avy eo omeny an'i Iontiana Real indray. Dia fanina ilay ankizy amin'izao mahatonga an'ilay ankizy miteny anah ilay zavatra. Iny resaka Ambohimalaza. Samy naheno teo daholo tsika a. Maninona no manao amboletra ho ministre moa zany? Manao amboletra ho ministre satria nahoana? Inona ny antony? Mbola averiko ihany, tsy voatery ho ndry no ministre eo, fa ny zavatra rehetra rehetra natombok'i ndry afaka tohizan'izay olona capable sy tsy tia vola sy tsy manao abus de pouvoir no tsy manao corruption ohatran-dry. Averiko farany, PRRM sy PM, izay ministre hafa hanolo an'io afaka mi-continuer ny asan'io. Mijery mihitsy mi s'occuper ny vahoaka madinika fa tsy hoe gros poisson ihany, on s'en fout gros poisson, on peut pas vivre en arrière, on s'en fout zany hoe Rajoelina nitsoaka zany, zay tsy mandeha mi vivre en arrière, mba ataovy samboriny daholo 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 ireo olona mbola ao Madagasikara rehetra rehetra ireo ary raha izay. Fa tsy any mihitsy le problème, ny fond le problème de izy miresaka miandany complice amin'ny mafia. Arirarirany a ny vahoaka malagasy hoe contre an-dRavatomanga izy hankany hankany harena an-dRavatomanga nefa le mafia iarahany sy Ravatomanga arany a ohatran'ny olona anankiray ihany. Mba tsy hitenenako hoe mifanaraka any ambadika any. Mbola ho hitanareo manko izany zavatra izany rehefa kelikely eo. Manao amboletra fotsiny, maka megaphone, maka haut parleur dia ohatry ny hoe ohatry ny hoe ahoana re izany e? Ohatry ny hoe anazy menakavy le firenentsika. Jet privé an'i patron Dahi Kofala Kofa Kofali Kofa Kof Kofali a, ny jet privé mandehandeha mitondra volamena antsika mivoaka sy miditra. Io Kofali Daya io mila averina any Antsefaha any io. Mila averina any Antsefaha any io. Ny plan io nandeha nitsoaka tany Saint Denis io teo tany La Réunion hoe sao dia tsy reconduit Fanirisoa. Zay no tena marina manao vazaha mody miady reo. Androany indray dia hoe mody hoe hisambotra an'i Mbiky indray. Efa lany clé mihitsy ngambany. Hisambotra an'i Mbiky Mbiky. Ny vahoaka madinga mitretre mitabataba eraka ny tribonaly era Madagasikara azony tsindry azo lena. Tsy hita akory izay fanalana corruption any amle tribonaly madinika. Fa mody hoe manenjika ny anona, manenjika ny anona, manenjika ny anona zao foana. Mbola ho tohizantsika rapitso fa za miasa maraina rapitso a mila matory za fa reraka. Tohizantsika le tany any Mampikony any Kotona le 300 mille hectares. Tohizantsika iny rapitso. Samy mikepokepoka andresaka Ambohimalaza teo a, de ho anareo tompon'andraikitra any amin'ny fianakaviana Ambohimalaza, samy nareo mikepokepoka an'izay zavatra zay, inona ny décision raisinareo? Rahampitso mbola manohy zavatra be dia be ato anatin'ity telefoniko ty, fa tsy avelako ty ka, mbola be dia be ato tony, zao mpisolelaka anazy, tony rangahy tony mpisolelaka anazy. Ho resahantsika koa io rahampitso, io rangahy io mpisolelaka anazy, niandry place pendant 4 mois, 5 mois, de manao chantage hoe raha tsy mahazo place aho de pire noho Tahina, deux, trois, quatre, 10 fois pire noho Tahina ozy izy. Asehoko anareo io rahampitso hariva. Be dia be ny zavatra asehoko anareo ato, averiko aminareo à chaque fois. Zay fa bonne nuit daholo, de misaotra niaritra hatramin'ny farany. Bonne soirée. Allez, ciao, bisous bisous.